Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'io sisan-drahona niaraka tamin'ny cliff io ao andrefan'i La Réunion izay tombanana amin'ny rotsak'orana any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'i Madagasikara raha ho amin'ny rahampitso. Miaina ao anatin'ny volon'andro fahavaratra kosa ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra andrefana. Tombanana ho maina ny andro aty amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimon'i Madagasikara. Mbola mijanona ho araha-maso akaiky hatrany aloha ilay tangoron-drahona ao amin'ny ranomasimbe Indianina fa na izany na tsy izany aza dia tombanana mety hanome rotsak'orana ho betsaka indraindray any amin'ny faritra avaratra atsinanana, izany hoe any Sava sy Analanjirofo any amin'ny alatsinainy na talata ho avy izao. Raha ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso ary dia ahazo orana tandrifin-drahona vao maraina ny any Boeny, ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano. Andrahona mety arahana orana malefaka kosa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka benga be masoandro any amin'ny faritra hafa. Raha ny tolakandro indray dia saika andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. Torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Sava. Ahazo orana tandrifin-drahona arahan-kotroka indraindray ny ankamaroan'ny faritra sisa. Raha ny vinan'ny maripana dia manainga hatrany amin'ny 35 degre ny any Toliara sy ny atitany atsimon'i Madagasikara, 26 na 27 degre kosa ho antsika eto amin'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana, saika eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 31 degre ny maripana ambony indrindra. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary dia saika mivangongo kokoa any amin'ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefana ny oram-baratra. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Ny vinan'ny maripana any Alatsinainy, manainga hatrany amin'ny 33 na 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, atsimo andrefana ary ny atitany atsimon'i Madagasikara. 26 na 27 degre kosa ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana tsy dia misy fiovana firy fa eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny talata ary izay. Mitohy hatrany aloha ny oram-baratra any amin'ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefana. Hanorana tandrifin-drahona mety ho betsaka indraindray ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary ny manodidina an'i Toamasina. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny faritra sisa. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana firy raha noharina ny alatsinainy fa 33 degre hatrany aloha ny any amin'ny faritr'i Sofia, Atsimo Andrefana ary Androy. 26 na 27 degre ho antsika eto amin'ny atitany ary eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 32 degre maripana ambony indrindra amin'ny morontsiraka atsinanana. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.